Barana apokalipsy toko fafolo andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo dia misy firenena zay notsongain'Andriamanitra kosa hanavitra ny firenena manerana amin'izao tontolo izao. Ia toko fahaenina amby enimpolo andininy voalohany azy tambaran'Andriamanitra mazava fa ny lanitra ny seza fiandianako ary ny tany no fitoeran-tongotra izany. Araka ny voalazan'ny apokalipsy voalaza ety ambony ary fa misy anjely mahery midina avy any an-danitra mitazona boky mivelatra eny an-tanany ka mitongotra kavanana amin'ny ranomasina fa io ilay firenena na ny olona ny firenena manerana amin'izao tontolo izao ary ny ankaviany kosa tamin'ny tany ary jerena tany io araka ny voalazan'ny Isaia teo dia io ilay Madagasikara ipetrahany tongotr'Andriamanitra akavia ambarara izany fa tany masina i Madagasikara voakan'Andriamanitra ny voaka malagasy ary firenena voatay ny firenena malagasy ary ilay boky mivelatra zany dia tsy inona fa tiafatra ity izay ho hambara amin'ny firenena manerana amin'izao tontolo izao. Nasehoanay ary ny lalana nitondrana ny firenena malagasy dia tahaka ny lalana nandehanan'ny Jonah izay mivily lalana tamin'ny lalana nitondran'Andriamanitra azy ka natelo ny rivo-dranomasina ary takan'izany ihany koa nitondran'ireo mpitondra ny firenena malagasy nivily lalana tsy nandeha tamin'ny lalana ny rafitra nitondrany fahenden'ny razana azy zay mifanaraka amin'ny soratra masina ka niteraka ireo sakasakana maro isan-karazany ireo hatramin'ny nanaovana hatramin'ny azahoana ny fahaleovantena dia ireo grevy isan-karazany ireo fanonganam-panjakana indrindra moa fa tato anatin'ny tetezamita ity ary takan'izany ihany koa ireo firongatry ireo famonoana sy ireo dahalo na ny malaso sy ny mpandroba isan-karazany vao maika mahazo fahana na ny any ambanivohitra na andrenivohitra ireo rehetra ireo dia natao mba entina hatonga saina ny voaka malagasy tahaka ny Jonah ka hiverina amin'Andriamanitra amin'ny rafitra nitondran'Andriamanitra azy araka ny fahendren'ny razana dia ny rafitra vokolona dia takan'izany ihany koa nasehoana ihany koa ny lalana nandehanan'ny Balama nanozona ny firenena Israelianina zay firenena voatay ka nisy anjely miratin'Andriamanitra ny sakan-dalana intelo ary ny fahatelo moa dia midaboka tamin'ny tany dia takan'izany ihany koa ny lalam-panorenana nitondrana ny repoblika ny Madagasikara repoblika voalohany repoblika faharoa ary repoblika fahatelo dia hitatsika takan'izany ihany koa midaboka amin'ny tany zao sy mety miditra amin'ny repoblika fahaefatra ny antony ihany koa dia amin'ny fahadimapolo taona ny fahaleovan-tenan'ny Madagasikara izao dia tafakatra eo anaten'Andriamanitra ny fahorian'ny voaka malagasy ka araka ny voalazany amin'ny levitikosa toko fadimy amby roapolo ny andininy fahafolo dia misy fanafahana ho an'ny voaka te hamonjy ny voaka ny Andriamanitra fa misy ozina ka ambarana ao amin'ny Josoa toko fafito andininy faharoa ambin'ny folo dia voalaza fa tsombanareo ao i Andriamanitra raha tsy esorinareo io zavatra voaozina io dia ny lalam-panorenana demokratika zay hevitra avy amin'ny bibidia na ny satana ka natonga an'Andriamanitra nisakana ireo fifanarahana rehetra ireo mahatonga ny fifaovan'ny daty ny fifidianana zay tsy mety tanteraka hatramin'izao ireo rehetra ireo zany dia natao mba entina anokafana ny sain'ny malagasy ihany koa ka mba hiverina amin'Andriamanitra amin'ny fahadimapolo taona ny fahaleovan-tenan'ny Madagasikara izao amin'ny mahavoaka an'Andriamanitra ny voaka malagasy dia tonga Andriamanitra hanatanteraka ny teniny araka ny voalazany eo amin'ny levitokosy toko fahadimy amby roapolo ny andininy ny fahafolo hitondra fanafahana ho an'ny voaka malagasy ka natonga azy hamiraka ny anjeliny
ka hisakana ireo fifanarahana rehetra ireo mba tsy ho tanteraka. Eny fa na dia vita sonia aza ny feuille de route na ny tombazotra satria mivarina amin-doza ny torohevitra avy amin'ny devoly na ny lalam-panorenana avy amin'ny bibidi. Anambaran'i Jesosy Kristy ny antony ny tsy maintsy handavana ny torohevitra avy amin'ny bibidi na ny devoly araka ny Matteo 9:9-13 hoe anivoako anao ry Satana, satria ny devoly dia manohitra hatrany ny programan'asan'Andriamanitra na ny programam-pamonjena izay ataon'Andriamanitra na ny fitahian'Andriamanitra ho an'olona na ny tokantrano na ny firenena. Ary ny devoly dia miteraka ary manome fanafitohinana foana ho an'Andriamanitra ary fikorontanana ho an'olona, sady tsy misainana an'Andriamanitra fa ny an'olona na ny zavatra ny nofy ihany. Araka ny tenin'i Jesosy Kristy antsika teo, Satana na ny devoly dia manao na mametraka fanafitohinana an'Andriamanitra. Andriamanitra efa nametraka programan'asa hitantanana ny fanjakana sy ny firenena ambonin'ny tany, izay nampitondraina ny Daniela Mpaminany sy ny mpanjaka Nebukadnezar, izay président mondial na président international tamin'izany fotoana izany. Araka ny henontsika teo fa tsy hisy intsony ny fanjakana tokana na mondialisation. Mandra-panory ny fanjakan'Andriamanitra na ny fiavian'i Jesosy Kristy mba hatafitohinan'Andriamanitra dia nampiasa n'ireo miaramila ny Satana, dia ny loha fito sy ny tandroka folo. Dia ireo fanjakana mampiasa ny foto-kevitra demokrasia dia ianao no nataony fitaovana hanome fanafitohinana an'Andriamanitra amin'ny fandraisanao anjara sy ny safidinao amin'ny fametrahana rafitra demokratika hanaovana ny mondialisation. Koa dia ho ambarana eto ary ho amin'ny firenena malagasy sy ny voaka maneran-tany, horen-tany, horen-danitra, fa na iza hametraka fitondram-panjakana ao anatin'ny rafitra republikana, foto-kevitra demokrasia izay mampiasa ny antoko politika dia mampitondra krizy ho an'ny firenena, fikorontanana eo amin'ny firenena ary fahoriana sy fantrana ho amin'ny vahoaka. Manaraka an'izay fa na inona fifanarahana hatao na eto an-toerana na hanivelany dia tsy ho tanteraka mihitsy ny zany, na misy aza tanteraka dia oizina sy poizina ho amin'ny firenena. Ary fahatelo, na iza hanangana fitondram-panjakana ka hampanao fifidianana ao anatiny foto-kevitra demokrasia sy lalam-panorenan'ny bibidi io dia tsy ho tanteraka mihitsy izany fifidianana izany. Ary na ho tanteraka aza dia tsy haharitra ny fitondram-panjakana izay ijoreo fa hirodana ao anatin'ny fikorontana. Nambarary fa hiavaka ro mazava tsara ny olona eto ambonin'ny tany, io dia miankina amin'ny safidiny tsiraray avy. Koa dia ambaran'ny Romanina 5:5-10 na ny olona handray ny tomboka sen'Andriamanitra, na izy handray ny mariky ny bibidi. Koa ny safidy voalohany ary dia natoko miaramilan'i Kristy, dia mbola lazain'i Jesosy hoe lay ondry na ny ondrin'Andriamanitra, na ny olona isafidy natoko miaramilan'ny devoly na ny antoko politika, dia mbola lazain'i Jesosy hoe lay osy na ny osin'ny devoly. Koa dia ho an'ny safidy voalohany ary dia ny foto-kevitra ny soratra masina na ny foto-kevitra mifanaraka amin'ny soratra masina dia ny rafitra fokon'olona. Ambaran'ny Romanina 7:7-20 dia famonjena. Io mbola lazain'i Jesosy hoe vary, koa dia havoka vary ianao, koa dia hiadana anao sy ny firenenao. Fa ho an'ny safidy faharoa kosa dia ny foto-kevitra ny firenena babiloniana izay mampiasa ny rafitra republikana amin'ny foto-kevitra demokrasia miaraka amin'ny
antoko politika ambaran' Jesosy mazava tsara amin'ny apokalypsy toko efatra ambin'ny folo andininy fasivoka hatramin'ny fafolo dia fandringanana no miandry anao sy ny firenenao dio le lazain'i Jesosy hoe tsy parifary ko dia indrindra tsy parifary koa ianao ko dia antitra anao sy ny firenenao ko dia anao ny